Aleo rangahy aloha hiantso kely an'i Raniro mihitsy fa ohatran'ny tena elaela mihitsy lery izany tsy kobla e. Allô? Allô, Donald Diniro, fa iza ialahy zany? Ahoana Dan a? Hatramin'izao mbola mijanona total aty ambanin'ny tany. Kôzy ve? Vaovao farany any. Hum, aty fiainana yakuza lesy aty fiainana mafia. Mila mafy orina, mila mafy atoka aty ny fanahy. Na zany aloha miezaka miady mafy aho satria foko mitepo ho an'ny aintsoaintso. Noho izany aho tsy maintsy tonga foana raha misy miantso. Kôzy mihitsy. Dia ahoana ny ankoatr'izay? Hum, tsisy ininona e. Oay e, atily ity misy sarisarina ambanin'ny tany hono e. Misy loha ny tena manao amin'ny fony fa misy ny andrakandramana. Ny vazo atily ity maniry ohatrin'ny anana. Ny azo atao hoe milay ngamba azo isaina amin'ny ratsan-tanana. Misy mitomany ambany tany aty nefa sady te halaza dia manao matrakazy amin'le aintsoaintso malazo sy le rap natao ho an'ny zaza. Aiza? Zay aloha lesy ny zavatra hitako. Miezaka ihany aloha aty manao an'ze vitako ho any ambanin'ny tany. Fa ny vaovao farany any amin'ny lahy any. Aty indray tsy dia misy inona Hatramin'izao dia mbola tsy miova ny style Mbola anatina borotsaka fa tsy anatina slim Manara-batana dia mitohy foana ny fanoratana Satria ny saiko tsy mety mionona Na dia eo aza ny tondro molotra sy ny kian'ny fiarahamonina Elah kokoako fa tsika le tafika vonona Zay ny eo any tsy arany e, aleo andeha foana ny ketrika. An, alefa foana ny ketrika Fa hatreto aloha tsy zanak'angetroka Fa mbola botry zanak'o mavomavo miaina anatina ghetto feno dona setroka Nefa Hatramin'izao mbola tsy hevitra na domelina Fa vao maina inspiraka mampaniraka ny tanako Andriampianina sy tasitara virjiny Ny fiarahamonina lesy aty miezaka ny manirikiry Nefa aleo miezaka ny tony fotsiny Fa mozika ambany tany ny alatsako handratra ny sofiny Omeo an'i sahaza azy izy e. Dia savaty ve sa rafale Sa le vazo vao soratako rahalina Aleo lesy hilamina, aleo mijanona manabe voa ny ambany tany sy ny ambany dalle. Ankoatr'izay ahoana ny drafitra after Dan? Sa hiandry fotoana kely aloha tsika handalina dia hikôzy an'i Stolona sy Ramalina hoe ahoana le thème amle hafatra tsy azo ajanona. Mandeha zany fa tonga de kojio ary izy misampy de atomboka ny sery de inona nefa ny thème? Le hafatra ohatran'le mazatra e! Amle mandratraratra sofina ve? Aa zay rangaha fa ok. Aa ok rangaha lah zay fa radem zany mahita izy e! Aleo fa fampiantso eo ihany alohan'ny tena hi-prise e!